surprise! Coucou daholo! Androany tonga eto indray hitondra anareo momba ny eau micellaire ny laboratoire Masoala. Produit bio ty ohatran'izao ny poziny. 500 ml ny contenance 100% naturel izy de sans produits chimiques zany. Pour tout type de peau izy ary afaka ampiasaina ho an'ny tarehy, ho an'ny contour des yeux, ho an'ny molotra ary ho an'ny tenda. Eau micellaire izy aloha à l'hydrolate de géranium et à l'eau thermale. Voalohany indrindra zay teneniko anareo dia soin aloha izy fa soin afaka démaquiller, soin apaisant ary soin hydratant, soin nettoyant ihany koa. Mariagy kely aloha fa mitondra bienfait be da be eo amin'ny tarehinao ny eau micellaire ny laboratoire Masoala 500 ml. Satria rehefa apetraka ho maina eo amin'ny tarehinao izy de mametraka ny atao hoe film hydrolipidique izay miaro ny tarehinao amin'ny zavatra rehetra, amin'ny loto apetraky ny rivotra, ny bakteria apetraky ny volo sy ny sisa sy ny sisa. Ao anatin'ny eau micellaire dia misy singa minéral toy ny magnésium, ny vitamine maro isan-karazany, ny oligoéléments sy ny molécule isomère isan-karazany. Mandritra ny fotoana hipetrahan'ny eau micellaire eo amin'ny tarehinao zany de izy miaro anao amin'ny zavatra rehetrarehetra. Sy mikolokolo ny faritra misy ohatra hoe mony na tache, izy no hikolokolo ny tarehinao mba ho salama kokoa zany. Ary mety ho lasa peau normale. Pour tout type de peau izy fa ny fomba fampiasana anazy no miova arakaraky ny karazarazan'ny peau anao. Zay no mahatonga anahy manao an'ity vidéo ty mba tsy ho diso ny fampiasanao an'le eau micellaire de raha mahaliana anao ary de mijanona vetivety fa ho azavaiko anao. Voalohany ho an'ny peau sensible na ny peau allergique. Ampiasaina tsikelikely izy ahositra indray mandeha isaky ny 2 na 3 andro. Ary rehefa henonao hoe nahazo aina ny hoditry ny tarehinao, tsy misy magdidy na menamena intsony de amin'izay fotoana izay ianao no afaka mampiasa anazy indroa isan'andro, maraina sy hariva. Alaina ho amin'ny coton izy, tsy maninana coton tsotra na coton disque ohatran'izao fa alaina ho amin'ny coton izy de apetraka ao anadiovanao ny tarehinao. Raha ohatra ka peau normale indray zany ianao, marihana aloha zany fa salama be ny hoditranao, matoa ianao peau normale. Indroa isan'andro ianao no afaka mampiasa ny eau micellaire Masoala laboratoire 500 ml. Maraina sy hariva ny ampiasanao anazy. Coton roa ny ilainao isaky ny mampiasa anazy ianao amin'ny maraina de ohatran'izay koa amin'ny hariva. Ny coton voalohany de asianao eau micellaire, amafanao, anadiovanao ny tarehinao ray manontolo. Ny coton faharoa dia angalanao eau micellaire indray amin'izay fotoana izay apetrakao amin'ny tarehinao rehetra ilay produit. Zany hoe le coton voalohany nanalanao ny loto rehetra mipetraka teo amin'ny tarehinao, nettoyage zany. Ny coton faharoa dia hideposenao an'le matière hipetrahany tsara eo amin'ny tarehy. Tsy mila sasana, tsy mila fafana fa avelanao hipetraka ho maina eo. Amin'izay fotoana izay de mipetraka indray ny film hydrolipidique eo amin'ny tarehinao, hiaro anao ary manome hydratation an'ny hoditrao. De afaka manao maquillage ianao. Efa tokony ho mandina ny tarehinao efa tokony alefaka, efa tokony hatanjaka tsara andray produit apetraka eo amin'ny tarehy. Satria iny film iny karazana barrière anelanelan'ny produit tianao hipetraka eo amin'ny tarehy sy ny hoditry ny tavanao. Ho an'ny peau grasse indray na ny hoditra be menaka. Ny peau grasse dia hoditra tsy ampy hydratation. De lasa miaro tena zany le hoditranao mba tsy ho maina makina de miproduire menaka mba ho hydrater le tarehy. Karazana autoprotection ataon'le tarehinao zay satria ianao peau grasse. Ny tanjona zany dia ho lasa peau normale ianao. Ny fomba fampiasanao anazy: coton voalohany anadiovanao tarehy, coton faharoa ametrahanao ny eau micellaire eo amin'ny tarehinao, hideposenao an'le matière zany. Ataonao indimy na mihoatran'izay isan'andro. De jerenao fa afaka 15 à 20 jours any ho any efa tokony hiova ny tarehinao, zany hoe tsy tokony ho gras be intsony aloha fa efa makany amin'ny lalana mandeha any amin'ny peau normale. Raha peau mixte indray ianao, za zao peau mixte ako. Ny ataoko zany manadio ny tarehako amin'ny coton voalohany misy ny eau micellaire, nettoyage basique. Coton faharoa mametraka ny produit eo amin'ny tarehako rehetrarehetra, azahoako film hydrolipidique sy hydratation de avelako maina. Coton fahatelo asiako produit de apetrako eo amin'ny zone T izay tena mangirana be eo amin'ny tarehako
dia avelako maina. Izay rehetra izay ataonao raha mahavita ianao dia ataonao indimy isan'andro ilay izy na mihoatra. Ho an'ny po acnéique indray izao, matoa acnéique ny poanao, izany hoe matoa be mony be ilay tarehy dia tsy ampy hydratation aloha izy voalohany indrindra. Mamoaka menaka betabe ianao dia tsy tafavoaka tsara dia lasa bouché, lasa tsisina les pores dia lasa mamorona inflammation ao anatin'ny tarehinao ao ilay izy. Sasao foana ary tena matetika be amin'ny eau micellaire aloha ny tarehinao, fa rehefa madio izy dia mihena ny bakteria hipetraka eo amboniny. Mety rongatra foana nefa le fivoahan'le mony sady mbola mety hiengeza le izy fa tohizana foana amin'ny fampiasana ny eau micellaire. Na ohatra ka hoe mihoatra ny enina arany dia tsy manina fa tohizana foana aloha adio le tarehy. Mety misy faritra angirifiry koa. Dia rehefa tsy manao inflammation intsony le mony, efa izay aloha vokatra voalohany dia afaka 15 jours na 12 andro eo dia hivadika microkyste le mony be mipetraka teo amin'ny tarehinao teo aloha. Izay indray ny vokatra faharoa. Mony kely le atao hoe microkyste sao dia hoe afaka 2 na 3 jours aorianan'izay indray dia ho afaka le microkyste rehefa avy eo na le mony kely. Rehefa tonga izay fotoan'izay dia ahenanao ny fampiasanao ny eau micellaire satria efa lasa po mandeha any amin'ny normal indray ny karazan'ny hoditra ny tarehinao. Ho an'ny po à imperfection na hoditra misy tache, ny fampiasanareo anazy dia tandremo tsara fa ny eau micellaire dia tsy afaka ataonao eo amin'ny tarehinao rehetrarehetra raha ohatra ka misy tache ny tarehinao zany satria vao maika hiariary be le tache raha ohatra ka apetraka ao amin'ny tarehy rehetrarehetra le produit. Ny fampiasana anazy zany dia izao, eo amin'ilay tasy ihany no asiana ho an'ilay produit, ataonao in-efatra na in-dimy isan'andro. Ary ny farany amin'ny alina no anaovanao ny nettoyage de visagenao amina coton anankiray fotsiny miaraka amin'ilay eau micellaire. Raha ohatra ka peau sèche ianao, tena hoe maina be zany, ahosotra ao arak'izay tratra eo amin'ny tarehinao le produit mba tsy ho peau sèche intsony ianao zany. Miasa mihitsy ianao zany mametraka an'ilay produit mba ahazahoana film hydrolipidique hipetraka eo amin'ny tarehy izay sady hanome hydratation an'ilay peau sèche no manatanjaka an'ilay tarehy. Dia ahenanao tsikelikely amin'izay ny fampiasana anazy rehefa hitanao hoe tsy misy sensation de tiraillement intsony eo amin'ny tarehinao satria makina be any arina. Dia izay indray aloha ny karazana fampiasana ny eau micellaire ho an'ny sokajin'ny hoditra rehetrarehetra. Farankely ary raha ohatra ka hoe sady misy mony ny tarehinao no misy tache dia ahoana fa fomba ampiasana an'ilay eau micellaire? Ny conseillen'ny zareo ilay mony aloha karakaraina voalohany, rehefa avy eo izay vao mikarakara an'ilay tache indray satria samy hafa be mihitsy ny fomba fampiasana anazy amin'izay ka anankiroa izay. Dia inoko fanazava tsara taminareo ilay fanazavana netiko teo momba ny fampiasana ny eau micellaire. Raha ohatra ka mbola misy fanontaniana tianareo ho apetraka amina dia soraty eo ambany eo amin'ny commentaire. Disponible any amin'ny pharmacie ny eau micellaire amin'ny vidiny raha tsy diso 9 000 ariary eo. Ary farany ho antsika tia maquillage, ohatrana zany tadidio tsara fa io eau micellaire io soin aloha fa soin afaka midemaquiller. Dia izay indray ary aloha ny androany faly be anjara taminareo an'izay conseil kely izay. Raha ohatra ka mbola misy namanareo zany mampiasa an'ilay eau micellaire dia partageo any aminazy ilay izy amin'izay mba tsy diso ny fampiasany anazy. Dia veloma daholo.